Manaraka fiofanana mandritra ny efatra andro eny anivon'ny sekolim-pirenena ho an'ny mpitsara sy ny mpiraki-draharaha eny Tsaralalàna na ny ENGM ireo lehiben'ny mpiraki-draharaha. Ny hanatsarana ny fitantanana ny raharaham-pitsarana no anton'ny fiofanana ary mandritra ny efatra andro no hanarahin'izy ireo izany fiofanana izany. Ny fitantanana ny tao kaonty eo anivon'ny lehiben'ny firaketan-draharaham-pitsarana sy ny foto-kevi-panatanterahana ny didim-pitsarana no lohahevitra lehibe hiofanana raha ny voalazan'ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny Fitsarana. Isan'ny tanjona amin'izany ny hanamafisana ny fahaizana sy ny traikefa amin'ny fanatanterahana araka ny tokony ho izy ny asa, ny hahafehy ny paikady amin'ny fitantanana ny vola fanao an-tratra, ny hahavoatazona araka ny tokony ho izy ireo karazana rejisitry sy tao kaonty ampiasaina, ny hampadio ny fomba fiasa, ny hahavitana ara-potoana ny kaonty ary ny hahafehezana ny andraikitra sy ny asa tokony hatao rehefa mivoaka ny didim-pitsarana. Hisy fidinana ny hafanana mihoa-papana sy ny maripana eto Madagasikara, raha ny fampitam-baovao avy amin'ny mpiandraikitra ny famantarana ny toetr'andro. Hihamalefaka ny hafanana mandritra ity herinandro ity, raha ny vinan'ny toetry ny andro nivoaka omaly alatsinainy. Noho ny fiverenan'ny rotsak'orana amin'ny faritra maro eto amin'ny Nosy no voalaza fa antony Nampidina izany maripana izany. Na mbola rotsak'orana tsy voajanahary aza no nisy teto Antananarivo sy ny manodidina androany alatsinainy dia efa nisy fiantraikany teo amin'ny hafanana izany. Raha ny voalazan'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetr'andro dia mbola mila tosika kokoa ilay orana nilatsaka androany alatsinainy fa mbola tsy ampy loatra. Indray mandeha ihany no hihaona ny governemanta sy ny Antenimierampirenena amin'ity fotoam-pivoriana ity. Nahemotra roa herinandro ny fotoana ahafahan'ireo solombavambahoaka mametraka fanontaniana amin'ireo mpikambana ao amin'ny governemanta. Raha toa ka indray mandeha isaky ny tapa-bolana no tokony ho hisy io fihaonana io dia mbola tsy nisy izy hatramin'ny volana oktobra nanombohany ny fotoam-pivoriana. Androany voalohan'ny volana desambra no tokony hisian'ny fihaonana voalohany, saingy nahemotra indray io fotoana io ka amin'ny 15 desambra vao hisy io fihaonana io.